Anjara sa safidy? Tantara nosoratan'i Andy Narindra Ratambatry ny Aina, tontosain'i Tsiky Fiononana. Fa andeha hivoaka angaha kindry izany? Ie, andeha mihitsy aho fa ahoana? Hanaraka ahy kandry? Mm, fa ho aiza anefa? Hiaraka amin-dry Herman andeha hanala azy akia. Za raha aza mba tsy mibosy dia manararaotra kely mibaladiko. Ah, hijanona ato ihany aho ka. Sady mbola hamerin-kira any am-piangonana koa kay raha hariva. Zay indray ilay any am-piangonana. Fa nareo ve maty raha tsy makany e? Aiza ve rangako isak'izay miteny io vavan-dry io dia ratsy ny fiangonana dia fivavahana. Tsy mba hiaina amin'ny fiainana aty an-tany mihitsy ve izany nareo e? Tsarovy fa mbola tsy any an-danitra anie tsika e. Eche, aoka izay fa tsy te hiady hevitra ndry amin'izany aho e. Ah, maika koa aho fa ilaozako aloha ndry e. Raha taraiky aho vao tonga rahariva dia apetraho ambany tapis ao am-baravarana ao ny lakile. Zay a. Mm. Dia matoria fa tsy ilaozana miandry ahy hiverina eo indray. Tsy faty aho akory ka andrasana. Mba aza mody alina kosa akia fa ny tany anie izao efa tsy milamina e. Ka miankina amin'ny ambiance any ihany io ko. Sa raha manahirana an-dry ara dia aleo maraina aho vao mody e. Dia za irery kosa ve ko no avelan-dry hatory ato? Miantsoa ndry ankizy afaka hiaraka hatory amin-dry raha matahotra ko. Eny ary e. Kaiza kaiza daholo e. Guys, nga nandeha seul izy izany? Dry. Fa nankaiza le akaman-drira iny e? Shi! Iny ve lesy ho azon'ny lahy amin'izany a? Mbola ho any am-piangonana hono izy. Hum. Masina loatra koa iny sipa akamanareo iray iny ka. Fa izy kosa aloha tsy ratsy an. Ie. Fa mbola bedy iny manao sipa sao miadaladala eo a. Aiza. Ohatray. Fa firy taona iny le ty e? 25. Ataovy matotra kosa e. Tena marina izany e. Efa 25 taona be izao ve dia mbola bedy ihany manao sipa? Ray aman-dreny inona koa ary izany? Ka izany mihitsy hono ny azy e. Hmm, mba hafa indray izany ka. Fa ahoana aloha ny grama androany e? Angaha tsy hoe ho any Mahatasoa indray tsika e? Ho any ka. Fa sao dia niova hevitra indray ndriko. Oh, tsy miova. Ary andao rangaha haka amin'ny ora ara dia hanainga. Eh, sipiny koa izany dia tsy maintsy irahana any amin'ny rabofony foana vao mba afaka mivoaka ohatran'izao. Ka zay nge lesy le maharatsy ny miara-mipetraka amin'ny ray aman-dreny e. Hmm? Tsy maintsy ampahafantarina azy foana izay zavatra atao sy izay toerana aleha rehetrarehetra. Aha. Eh, sady le hamorona lainga eo amin'ny rabofony ao mihitsy koa ny anarana no tena tsy voako. Andao fa efa natomboka izy ity dia tsy maintsy tanterahana fa sh. Hay moa tsy ato Ravaka. Tena tsy tiako mihitsy ilay manasa lamba eny amin'ny bassin raha vao tsy eo iny fa mijerijery be daholo ilay lehilahy mpijery basket. Nefa tsy maintsy manasa androany fa sao tsy misy fotoana intsony amin'ny faran'ny herinandro. Ho aiza ny habetsaky ny mpanasa lamba ato e? Tena taraiky indray aho marina. Tsy maintsy hilatsaka eo afovoany indray izany fa efa misy toerana banga. Hmm. Amin'ny sisa tsy handeha irery aty intsony fa hiandry an'i Ravaka ka. Amin'ny manaraka izay ry Miora tsy maka an-dry any an-tranonareo intsony. Tena farany iny androany iny. Aiza ve dia izay indray mahazo sermon be amin'ny bôfinareo rangahy. Tena azafady ry reto a! Za anie tsy avelany mandeha mihitsy raha vao tsy maka anareo e! Dia mijanona ndry izany rehefa tsy avelany fa zay koa tsy te haharitra an'le wawawa be andra-paofinareo ka. Raha izany mihitsy moko. Sady mahataraiky be koa le any aminareo a. Andraiky. Jereo anie ny ora raha tsy efa tokony ho teny an-tsasa-dalana tsika ohatr'izay nefa zao ve rangaha vao hiainga? Ah, tena miala tsiny ry reto a. Aleo fa hiezaka hitady hevitra hafa amin'ny manaraka e. Ajanony eto aloha ry Herman ny fiara fa tena poritra koa aza izany e. Hum, aleo etsy amin'ny station etsy aloha etsy fa mbola nampisolika koa tsika sady manararaotra matsaka e. Ary haingana ary e. Za koa kia hanaraka an-dry a. Sao poritra any amin'ny dezaka any io koa. Dia aza ela nareo roa vavy a. Eny re e. Itsy indray le sipa kely mahafatifaty ahy iny. Ary avy nanasa lamba izy izany a. Aleo atomiko eny aloha dia ampiresahana e. Sady sambasamba nandeha irery izy izany androany. Aiza e! E! Loza marina fa latsaka ilay koveta tety an-tanako. Izao miraraka amin'ny tany daholo ilay lamba teo ambony. Fa iza koa ary ity tovolahy manaitaitra ity e? Oay marina, tena taitra be izy. Azafady ry Manjatiana a! Inona koa ary ity tonga dia mikorapaka be ity e? Aleo ampiako ndry e! Ka ianao tsinona manaitrako, ary tsy Manjatiana izany koa aloha ny anarako e! Ae, azafady ary e! Fa iza hono izany ny anaranao raha tsy Manjatiana e? Aa, raha tsy misy ilanao ahy dia aleo aho handeha fa maika namerina anakobana an'ireto lamba ireto aho ka! Toa kizitina be ry tony e! Tendry aloha no anarako e! Hay, azafady fa adinoko ny nanontany. Tena sipa miavona be koa ity izany a! Ah, tsy maninona ka! Ary ny anao mba iza? Tsy hampiova n'inon'inona aminao ny fahafantarana ny anarako e! Ary azafady andehanako fa maika aho ka! Ao fa ampiako indray anakobana an'ireny e! Ah, tsy mila ampiana fa misaotra. Tonga dia lasa nirintona izy marina. Tsy tsikariny akory ny latsahan'ilay bracelet teny an-tanany. Natura Radio. Hay, ary misy soratra anie izy izany e. Ao e. Mialy hono. Fantatro ihany na dia niseho mamilafila azy e. Ary aleo ankanesako eny mihitsy fa tsy. Mialy. Dry, f'iza kosa no miantso ahy izany? Draso e! Toa mbola ilay tovolahy teo ihany. Fa mbola inona ihany ity ity e? Nahalala ny anarako. Fa mbola inona ihany ianao e? Ary ahoana no... Nahafantarako ny anaranao ve? Taiza ary ô? Tena mandreraka ahy rangahy ity olona ity. Mampite hidaroka be izany. Mandehana rangahy ianao mandehana fa aza manarakaraka ahy. Sa misy trosanao tsy voaloa aty amiko? Ohatrinona fa omeko izao dia izao. Calme, calme, fa inona ary ity miakatrakatra be ity e? Tsisy trosako any aminao fa aty amiko no misy trosanao dia hanatitra azy aho io. Hum? Trosa inona izany? Andraso e, fa izany ary e. Sa tsy anao ity? Oay marina, tena aty. Fa taiza koa no nakanao an'ity? Tsy nalaiko iny fa nilatsaka tamin'ilay ianao niritona be nitsoaka ahy teo. Afa-baraka marina. Dia raha tsy niverina tamiko moa izany ity dia ahoana? Aiza intsony no ahitako toy ity? Sady ahoana hoy Neny raha ilazako hoe very ilay bracelet volafotsy nataony fanomezana ho ahy? Tena miala tsiny re ry Tendry moa? Ie. Tsisy tsiny ka. Ary eo amin'izay ianao ampiako fa jereo ange raha tsy efa lasa daholo ny mpanasa lamba e. Ianao sisa taraiky eto. Io ary e. Tena ho zaka Allah ihany ity ry tendro raha zao a. Natura Radio. Zay mora malefaka ihany fa mety miseho mafy be am-boalohany fotsiny. Dia ahoana e? Inona izany ny filière-ndry ity ka? Finance et comptabilité. Ary ny moa? Gestion et management d'entreprise. Taona fahafiry izao ianao raha tsy mahadiso? Taona fahatelo. Ay! Za taona fahadimy. Ary zokinao ve ilay tovovavy miaraka aminao iny foana e? Rapaka angaha izany? Aa, namako fotsiny iny ka, izany miara-mipetraka izay. Fa dia miara-mianatra ihany koa izany nareo? Ie. F'enao izany Efela no nanarakaraka anay teny? Aiza koa rangahy no teo eo manaraka. Nanara-maso anao teny foana aho fa androany vao mba tazako nandeha irery ianao dia inona tompoko iny? Fa tsy vaky ve aloha ilay kovetan'ny tonta be teo e? Ah, tsy naninona ka. Soa ihany izany. Raha tsy izany dia mbola niaraka nividy koveta be tany an-tsena indray izany isika. Aza dia mampime hoa, koveta be ahoana? Ka efa an'olo ihany ve tsy tonga dia amin'ilay ngeza be no vidiana e? Amin'izay mba ampiana ny lambantsika roa. Dia tena voay be ity trondro ity ka. Lambanay roa ahoana? Iza koa no iray lamba amin'io? Sérieux ty volony sady lava no miloko mena. Ny sofina misy kavina daholo izy ireo. Ny pataloha miborotsaka efa mila ho tonga eny amin'ny sady amin'izay rovidrovitra be. Raha io angamba ny hitan'i Dada sy Neny dia ho ahareny tsy ho isan'ny zanany intsony sady tsy handova ny fananany na dia kely akory aza. Natura Radio. Vazivazy zany fa eo ndry dia lasa saina be eo mandinika ah. Dia ahoana? Mbola ho kotiana sa tonga dia hiaraka tsika? Dia ahoana amin'ny ahoana? Aa, andeha hody aho fa vita ity ka. Mbola maika foana fa veloma ianao. Ateriko ve sa hoe aleo amin'ny manaraka? Tsy aterina na anio na amin'ny manaraka ka. Mahita lalana mody aho. Bye bye ary miala e. Dia bisous mamy be. Humm. Mirediredy. Tsy aleo ve reto mijanona eto ambany tsena fa ohatran'ny efa ho atoandro ihany izany andro izany a! Manjary vao tonga any dia hatory indray. Eny hoa akia, sady efa toerana azo hitsangatsanganana koa anie ity e! Misy bungalow azo atoriana tsara koa aza. Izay tapakareo dia tapako e! Zarako aza mba manamaivamaivana ny havizanako koa. Sady nareo roa vavy tsy mba misy namana mihitsy amin'ny resaka familiana fa dia mitaingina fotsiny ve rangahy? Zay zany ko. K'aiza ary no mety amintsika e? Ry toerana tazana eto ry sa mbola hiakatrakatra kely any ambonimbony any? Aleo any ambonimbony any mihitsy e! Mba mananiky ny avo e! Voary e! An'iza indray izany foana izany? Amin'ny ora? Raha tsy io ve hisy hanelingelina ohatran'izao e? Mangina aloha fa mamanay ity. Allo mama? Ee, dia ahoana indray hozy ny bôfinareo teo? Tsy mahazo mody alina hono rahampitso fa mila mody aloha e. Dia raha sendra taraiky hono dia mila mampilaza azy mialoha dia tsenainy. Ratsy zaza kely rangahy. Hita hoa! Leo aho raha zany ohatran-dry ity ka. Tena marina e! Ka afaky ny hanao inona koa nefa e. Fa tsy efa eto ve ilay toerana sa mbola misy any ambony any? Oay, efa eto marina kay. Aleo ato ry izy roa vavy a. Somary ratsiratsy koa ilay lalana miakatra ao ambony ao mantsy. Tsy maninona fa mety ato ka. Sady tsy mbola niditra tato koa aho. Za koa ary akiako. Andeha any ry Ravaka makeny any réception fa zay sy Miora hitondra ny entantsika. Ok e. Any aho za miandry anareo a. Tena nahatsiravina koa ilay tendry teo iny ka. Raha tsy ilay bracelet-ko aloha tsy niresaka tamin'izany aho e. Soa ihany koa fa mba efa lasalasa daholo ireo mpanasa lamba fa raha tsy izany tena toy ny olona fihomezana teo aho. Ah, ary aleo aloha hiomana teo any am-piangonana ka. Oay, ary aiza koa ilay baiboliko teto? Ah, ahitsy kay. Iza koa ary no namindra an'ity teto? Hmm, aleo aloha jerena ilay vola tato anatiny sao nisy latsaka. Dry, toa tsy misy ato na dia iray ary. Andraso e. Tena tsy misy mihitsy ato ka. Asa hitako ka nalain-dRafaka izay. Hmm, aleo aloha antsoina izy anontaniana ka. Sao sendra nafindra ny toerana. Shh! Inona koa ary neny le mialy? Manelingelina tsy. Allô? Fa misy inona akia? Allô? Sao dia hitan-dry ilay vola tato anaty baiboliko tato? Lety e! Aiza akia nahitako an'izany fa za angaha paozipaozin'olona mpamaky baiboly no eritreretin-dry hahita an'izany a! Mba manontany fotsiny aho ka! Tsy misy afa-tsy tsika sy ndry anie no ato an-trano e! Ehe, izay vola kely iny koa ve akia dia mahapopopopo an-dry ohatran'izao a! Vola kely ahoana akia? Ary hitan-dry ihany izany ilay izy raha izany. Natura Radio. Nalaiko kely tao aloha akia fa misy raharaha ilan'ny tsy tompony azy a! Andray akia! Dia tena sahan-dry ve akia naka ny volako tato? Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ndry ity ka! Vola ataoko rakitra sy ampahafolon-karena ange akia iny e! Dia maninona e? Za angaha moa niteny hoe tsy hamerina azy? Ho averiko iny fa aza matahotra ndry fa zany hoe tsy zao fotsiny aloha a! Asaivo miandry kely ny any am-piangonanareo. Ndry kosa akia! Dia aiza indray aho izany mahita ny lonany iny re e? Ry neny koa mbola amin'ny herinandro vao mandefa vola. Tsy taitra ndry fa averiko iny rehefa mivoaka ny bourse e! Han? Bourse mbola tsy misy resaka izany mihitsy ve akia no andrasan-dry hamerenana ny volako? Aa tapahako aloha ndry fa manapaka feeling be mihitsy ka! Shii, tena nitapaha ny marina. Mahatezitra mihitsy koa izao ataon'ny ravako izao ka. Eh, saingy afaka ny hanao inona moa ny tena e? Aleo mangina fa tsy sitrapon'Andriamanitra kosa ny miadiady amin'ny namany izany. Ataoko anatry ny amin'ny sisa fotsiny izao. Fa ahoana hono akia? Isy! Isy vola nalaiko izay akia dia iny no mampimenomenona be azy io. Fa vola inona? Rakitra nony e! Ndry kosa akia, fa nga tsy fantany nakandry azy? Iny ve akia hanome an-dry eo na ho feno aza ny paosiny a! Tonga dia nalaiko zebra be tao anaty baiboliny tao fotsiny. Ka maninona raha nolazaina hoe nalain'ny zanak'Israely angamba hoe izany fa tsy hitako. Eny tokoa e! Angamba ry reto dia mitomany iny raha valiana an'izany a! Aiza, izany koa ve dia hampitomany e? Mora mitomany kely mihitsy iny raha vao resaka fivavahana sy ditraditra izany a! Mba mampime ahy koa izany ka. Aa, aroaka rangahy izany ho any fa ao ataovy amin'izay ilay revy a! Sao dia tokony ampiana aloha ity tsaky ity fa ohatran'ny efa ho lany izy izany a! Ka ry Miora ange mandany tsaky be fotsiny e! Aiza no tsy ho mora lany ilay izy? Heverinareo ho inona moa no mahazo ahy raha hoe misy fofon-toaka miditra ny trano? Ohatry, toaka sotroina androany koa ve ry kala dia mbola ho eny rahampitso na dia toaka gasy aza? Dia gaga ianao. Io ampio ny verany ry ravaka fa tsy mody fetsifetsy eo io a! Ao ary e! Oka kosa akia izay a! Sao mamy eo anie e! Fa tsy izany ve moa no tedavina e? Hita ho ato. Tsy azoko mihitsy rangahy nareo a. Manao ahoana nareo mirahavavy? Salama tsara ve mialy malalako? Ty indray le tsolamboto ty fa manontrana marina. Malalako ny malalako. Iza koa no malalany? Eh dia efa nisy an'izao tany fa mody tsy miteny ny akamako ah. Eche, ndao ki andeha fa olona adala io ah. Adala aminao moa ô. Asa ahoana? Rahoviana indray tsika no hiaraka hanasa lamba e? Sa rehefa tsy misy olona eny amin'ny bassin? Hay dia efa nisy an'izany koa. Tsy misy an'izany akia fa ndao andeha fantarana antsika e. Ah, io lozako indrindra mbola hijanona eo ka. Ohatry, fa ndry ve ahoana e? Ankizinareo ve dia izaho no hijanona hiresaka aminy eto? Ndry tompony aza mandositra ko za ndray ve no variana? Natura Radio. Nilaozanay aloha ianao fa maika be hono madamanao dia tsy afaka mijanona miresaka izay. Amin'ny manaraka manao misimisy eny amin'ny bassin e! Antra e! Ndry kosa akia! Eny ary e! Efa fomba mihitsy koa io maikamaika lava io e! Amin'ny manaraka akia chérie asiana bisou eo amin'ny molotra a! Tena mahasosotra mihitsy izany raolona. Fa ahoana koa aloha iny e? Tsy mba asiana présentation akory ve akia fa tonga dia mafana be ilay fifanenanareo. Eshi! Olona vao indray mandeha hitako akia iny ah, dia tonga dia mi-chéri chéri be nefa tsinontsinoko akory dia tsy tiako. Fa hono ahy e, fa ndry ity marina moa izany tsy mba misy lehilahy mampidoboka ny fon-dry mihitsy e. Misy akia, fa tsy ohatran'iny kosa aloha e. Fa ohatran'iza e? Tena mifanohitra amin'iny mihitsy e, na bika izany na toetra. Aiza! Fa ohatran'ny ahoana re aloha sao mba mahita ihany aho e? Fa za tsy mitady ka. Ao mba lazao ahy moa hoe ohatran'ny ahoana ny ambangovangony e? Ka ihomehezan-dry eo indray anie e! Sady sao dia tantarain-dry amin'ny olona. Iza koa no hitantarako an'izany eo fa teneno e! Izao ary e! Tovolahy zarazara hoditra, lava ranjanana. Tsy mitevika ohatran'iny an, dia tsy mandoko volo koa. Ary ny toetrany ka? Ny toetrany indray, olona mivavaka aloha voalohany indrindra mazava ho azy. Tsy miteny ratsy an, mahalala fomba tsara, hendry, dia tsy be vehivavy. Izy daholo ve akia izany a? Aiza indray no hahita olona ohatran'izany raha mbola ety ambonin'ny tany? Mahita foana akia rehefa mangataka amin'ny Tompo ah. Enga anie akia. Dia raha tsy ohatr'izany izany ny olona haka vady an-dry dia tsy hanaiky ndry? Ieko. Dia andraso ao Masindahy Paoly ô! Ah, mialy ny marina. Ela akia izany. Tsy efa ho efatra sa dimy taona izay? Oay, Miora, manahoana? Vaovao akia. Firy izao ny ankizy? Hum, ny rainy ary kia mbola tsy misy ko ankizy ahoana? Angaha akia e? Fa ahoana? Natura Radio. Ka zaiko, ary ny an-dry? Roa akia, mianadahy. Zany ve? Ah, sambatra akia ndry. Za koa akia efa te hitaiza mihitsy saingy... Mbola fatra-pifidy eo. Zay indray ndry. Mbola tsy tonga akia le anjara. Ny anjara ve no tsy tonga sa ndry no mbola variana misafidy e? Hum, dia tsy haiko intsony akia. Izay mahasoa ataon'Andriamanitra e. Hum. Ary aiza akia Ravaka? Tamin'ny raharahany izao no nifankahitanay farany dia tsy hita intsony kely. Any akia izy any ah. Efa niteraka roa ihany koa dia efa eo am-piandrasana ny zaza fahatelo izy izao. Hmm, tena mahanao akia nareo izany ka. Ay, ny fiainana ry kala tsy maintsy atao ah. Ny anabadiana ange hono iterahana e. Marina aloha izany e. Sary ity efa tsy fidiny. Mbola tsy manana na dia iray aza. Nefa anie akia efa mandroso ihany ny taona e. Ka izay no itenenako an-dry hoe aza mandany andro mifidifidy izany hoa fa jereo ihany izay ho anjara e. Eny akia, Misy hodinihana izay fa misaotra. Oay marina fa tsy i Mialy ve ty mandefa demande d'emploi ato ty? Ary mbola tsy miasa ara ve izy sa hoe manam-pikasana hiova toeram-piasana? Aleo asaiko antsoin'ny sekreterako aloha dia ho hita eo e. Fa fantany ary ve hoe za no mitantana ato sa mba kisendrasendra fotsiny ihany e? Tena voaray hanao entretien any amin'ilay orinasa lehibe iny aho marina. Asa hoe hanao ahoana? Mety ho voaray ve aho sa tsia? Enga anie mba ho voaray fa tena efa ela ihany izay nivezivezena nitadiavana azy izay ka. Mandreraka be koa nefa ilay manao asa tselika fa sady kely ny vola raisina nefa mafy be ny asa. Hmm. Aleo aloha ampiritrano dia avy eo mitady akanjo entina amin'izany. Tsy maintsy pasohana izao mantsy sao ho tapaka eo indray io jiro io raha alina. Mandrosoa. Salama tompoko. Salama. Mahazo toerana ianao? Misaotra tompoko. Dry. Fa tsy ilay bandy tsy olambody be teny amin'ny université ve ty ry tompo? Ary tena lasa niova be izany an. Tena mitobotoboka be izany foko izany. Hmm. Calme ihany ry ry Mialy fa tsy mbola hay izay tena marina momba azy an. Eh, ka ahoana? Inona vaovao ry Mialy izay ela izay e? Tena mbola tadidy ny ahy marina. Ah, tsy misy ka. Izao mitady asa izao. Efa vita moa iny entretien ka asa sy ho valiny hoe ahoana? Eh, fa mety aminao tsara anefa izany le asa? Ny tiako lazaina hoe vitanao tsara ve? Eny tompoko, vitako tsara ka. Eny ary. Afaka manomboka ianao izany rahampitso? Afaka ka, na izao dia izao aza vonona. Ah, aleo rahampitso ka. Afaka miala sasatra kely aloha ianao androany. Mbola ho mafimafy mantsy ny asa hiandry anao rahampitso moa eh, voandamina kely ny birao anao koa izahay e. Somary nohavaozina kely izy eo dia mbola misy zavatra amboarina kely. Eny ary, misaotra indrindra tale. Omen-dalana ary ianao raha tsy misy fanontaniana intsony e. Tsy misy ka. Rahampitso ary izany. Veloma tompoko. Veloma Mialy. Tena latsa-pitiavana amin'i Tendry aho marina. Natura Radio. Tendry, ilay tovolahy nitory fitiavana tamiko taloha fony mbola teny amin'ny anjerimanontolo. Saingy halako satria tsy mifanaraka tamin'ilay sarin'olona tato amin'ny dohako izay noferin'ny saiko ho mendrika ho io anjaram-pitiavako. Indrisy ry Tendry, tsy nahita an'izay nokasaiko aho hatramin'izao fa toa ianao ihany ity no manakaiky izany ankehitriny. Nefa toa tsapako tsy miraika amiko izany intsony ianao. Sa ve efa nahita ilay anjaranao? Mahatsiaro manina ahy ity nanilikilika ireo izay mba nitia ahy taloha. Izao ny taona mandroso. Izay olona mba tiana nefa raha tsy zandrin'ny tena dia efa manambady. Hitendry izao no mba antenaiko. Dry, fa tsy mbola nody ihany ve ianao ry Mialy? Efa midimy sy fefany ange izao e! Sao tsy hahita bus eo intsony? Sa efa niomana ny handeha taxi? Niomana ny handeha taxi hono. Fa tsy mba manana eritreritra ny hanatitra mihitsy izany ity izy na dia hoe amin'ny maha mpinamana fotsiny ihany aza. Ah, anka! Hiandry bus ihany aho io fa aiza no ahitana vola andehanana taxi izany moa? Izay mantsy ho ako. Ilaozako ary aloha ianao fa efa sasa-miandry ahy koa izay ny vady aman-janako e. Rahampitso indray a! Veloma Mialy. Ah, ah! Vady aman-janany hono. Tena lozan-dry koa izay ry Mialy fa efa tsy azo antenaina intsony ity. Veloma ry tale. Ary aleo amin'izay koa angoron'entana dia hiala eto fa tsy... Ary tsy mialy ve ity miandry bus ity e? Ary tena variana be mihitsy izy izany an! Jereo fa tsy mahita mihitsy nefa dia mifanatrika tsara izao izahay. Mialy! Iza koa ary samy miantsoantso izany? Oay ô! Ravaka marina ha! Ela akia izany! Eny akia, tsy hita intsony ndry a! Za akia eto ihany fa ndry mihitsy no tsy hita. Noheveriko fa tsy eto Tana intsony nareo no mipetraka. Ho aiza moa akia fa eto ihany izay a! Izany hoe vezivezy kely eto Tana sy Mahajanga izay. Mamita iraka matetika any mantsy ny vadiko. Zany an? Mm. Tsara kosa akia izany ko. Ary andeha ho aiza aloha izy izany e? Andeha hody akia izaho io ah. Hamonjy ny vadiko etsy amin'ny parking etsy aho. Ary ndry avy aiza? Avy niasa akia. Fa aiza nareo no mipetraka? Any Ivato. Ary ndry? Ah, Ambohimanarina. Ay, lalana ihany izany fa andao hiaraka aminay dia apetraka eny akaikinareo eny ndry ary e. Ay, misaotra indrindra akia. Dia ahoana akia ry Mialy a? Efa manana olon-tiana izany ndry io izao? Ah, mbola tsy manana akia. Aiza koa akia? Hmm. Nenay ary anie efa telo akia ny ankizy e. Ka mbola tsy tonga ary ny anjarako ko ataoko ahoana e? Hum, diniho tsara ihany dia eto am-bavaka e. Fa sao marina hoa? Mhm. Tadidin-dry moa ilay tendry iny e? Izy iny anie ny DG ao amin'ny orinasa iasako amin'izao e. Aiza? Hmm. Le bandy lazain-dry fa jiolahimboto be iny ve? Izy indrindra. Fa tena saika tsy fantatro intsony akia. Angaha? Eh, tena lasa niova be izy. Tsy ohatran'ireny paoziny taloha ireny intsony. Ka inona manakana an-dry tsy hiaraka aminy raha izany ko? Eh, efa manambady aman-janaka akia izy ah. Nefa ve tian-dry izy? Eny akia, tena tiako izy. Vao teo koa anie aho vao nahalala an'izany e. Hitako moa izy no tsy niraika tamiko intsony sady tsy nanao resa-pitiavana tamiko intsony toy ireny taloha ireny. Mampalahelo koa ndry izany ka. Voa mafy mihitsy fa ndry nga ahoana? Ah, eto akia ajanona. Ay, mety eto an? Ee, mety akia fa mankasitraka anareo mivady ah. Veloma mandra-pihaona. Mandra-pihaona akia. Ato kosa kay mba misy toerana azo ipetrapetrahana ka. Aleo aloha haka toerana eto fa tena reraka aho izany ka. Kay! Oay, azafady. Tsy mijery mihitsy koa izany ra olona ka. Izao tapaka mihitsy ilay tadina kapoko. Azafady indrindra re madama a. Madama hono. Fa efa antitra be angaha ny paoziko nataon'ity madama. Mademoiselle azafady. Azafady mademoiselle. Oay! Fa tsy mialy ve ianao? Mahafantatra ny anarako izy. Fa izaho koa ary ity. Oay! Ary toa Herman! Ie! Za ihany akia ity a! Mbola mamerina ny fialantsiny aloha e! Sady simba mihitsy ilay kapanao. Tsisy tsiny re a! Tapaka kely fotsiny io fa tsy maninona ka. Eto aty amboariko aloha ary e. Aa, ok izao re ry Hermana fa tsy maninona. Eto aty hoa. Etsy akaiky etsy ange dia misy mpanamboatra kiraro e. Ah, iny ary raha tsy manahirana anao e. Inona moa no tokony hanahirana ahy amin'izany? Za ihany anie no nahatonga an'io e. Eto aty dia ndraso vetivety eo aho. Ah, eny ary, misaotra anao. Zay fotsiny anie dia vita e. Hum, inona anaovy amin'izay? Ah, vetivety kosa akaiko. Misaotra re ah. Tsy misy isaorana re fa za ary no tena miala tsiny aminao. Efa hoe tsy misy tsiny hoako. Ary ndao aloha ianao entiko miala hetaheta kely atsy ary e. Natura Radio. Sady mba ho mariko izao fihaonantsika izao indray e. Sa maika mialy? Aa, tsy maika ka. Ka ndao ary e. Tena tia ahy hono i Herman. Izy kosa aloha tsy ratsy e. Fa aty izy mifoka sady misotro. Dia mbola tsy an'asa koa. Ah, dia ahoana re e? Tsia, tsy maninona rangahy izany fa aleo ekena any ah. Sao mba izy ihany no anjarako dia ho lavina indray ve? Entina am-bavaka fotsiny izy mba hiova ny aoriana any. Ah, tena tsy hiandry andro intsony aho fa tonga dia ho valiako izao ny fangatahany. Tonga ihany ity ilay andro nandrasana ry Mialy a! Ka ahoana? Faly izany ry io izao a? Ahoana kosa moa k'iny tsy ho faly a! Efa ela ihany naniriako an'izao. Eny ho aky. Iza moa aky ny hanapo hoe i Herman no lasa vadin-dry? Ka izay ilay anjarako. Tsy takatry ny saina ilay izy fa dia ekena rehefa tonga e. Anjara sa safidin-dry moa izany Herman e? Eny marina hoa. Tsia! Nareo roa ireto loza mihitsy raha hanala ahy a! Sosotra. Anjara sa safidy? Tantara nosoratan'i Ando Narindra Ratambatry ny Aina, tontosain'i Tsiky Fiononana.